Continue where we stopped, Salamatu, where we stopped yesterday. Tohizantsika hoe ny janonantsika omaly, tohizantsika. And we spoke about the dopamine. Ny resakitsika omaly momba ny dopamine. The dopamine is telling you it feels good and I want more. Dia ny dopamine miteny aminao hoe ohatrany hoe fahatsapako an'izany ohatrany mahafinaritra be a, za mila bebe kokoa. But the serotonin says, if I feel good, but I don't need more, I have enough, I'm content. Ny sérotonine dia miresaka aminao hoe mahafinaritra le izy a, fa efa ampy zay a, za tsy mila betsaka noho izay tsony. And this morning we are talking about cortisol. Dia androany maraintsika resaka momba ny cortisol. It works on the front part of your brain. Dia zay a dia miasa ho eto amin'ny andronao, eto amin'ny atidohanao, eto amin'ny loha indrindra eto. Just above the eyes. Eo ambonin'ny masonao. And this is the part of your brain that prevents you to do stupid things. Dia io a le singa ao anatin'ny atidohanao a manakana anao tsy hanao zavatra daladala. It's called the prefrontal cortex. Antsoina hoe prefrontal cortex le izy. It's the Gemini cricket part of your brain. Izy a le ohatrany hoe zavatra manosika anao a tsy hanao zavatra daladala ao anatin'ny sainao. And maybe you think, why do I give all this terminology? Why do I go into this technical detail? De fa zay mety hametraka fanontaniana ianao hoe fa maninona kay za mandeha amin'ny zavatra ohatrany hoe lalindalina sy manome détail be dia be? Because we don't think about it that many people in life is dysfunctional. De indraindray tsika tsy mieritreritra an'izany satria ao anatin'ny olona indraindray ny olona eo amin'ny fiainana ohatrany hoe tsy mety ny zavatra ataony. And we give them a name and say they are mad. Ohatra hoe de omentsika anarana le olona ohatrany hoe adala le olona. Something is wrong with him. Hoe misy zavatra tsy normal ao anatiny. But we don't know how they got there. De tsy fantatsika nefa hoe ohatry ny ahoana ny fomba natongavany tany. So the front part helps you to think about the consequences. De le ampahany eto amin'ny lohanao eto amin'ny lohana eto zany de manampy anao a eritreritra hoe inona ny fiantraikan'ny zavatra ray na raha manao zavatra ray ianao. So you live only in the moment. Ianao zany miaina amin'le hoe présent. And it actually changes you to a lizard. De izany a manova anao a To a lizard, like a gecko. Ohatrany hoe manova anao ohatrany tahaka ny inona ny anaran'ireny katsatsaka. And the reason I'm saying this, Ny antony mampatonga ana miteny an'izany de zao. because it's proved. Satria efa voaporofo ilay izy. It says it actually changes you, but it doesn't matter what's going to happen. I don't think about it. De indraindray ohatrany hoe tsy mampaninona fa efa fantatra le zavatra hitranga fa tsy raharahiko raha nga tsy eritreretiko fotsiny a. And they have looked at the lizard, and that's the way it reacts. It doesn't matter the danger, it just wants that thing now. De ho an'ny ohatrany hoe katsatsaka rehefa mahita zavatra de ohatrany hoe tiano alaina le izy a fa tsy raharahiny hoe mety zava-doza anazy io mety hitera-doza ho anazy. So you understand, doesn't matter what's going to happen tomorrow, I think about it now. De hoe ny olona mieritreritra indraindray hoe tsy mampaninona zay zavatra hitranga rahampitso a fa ny zavatra eritreretiko aloha de ny amin'izao. I act now. Hoe za miasa zao. And I want to tell you an example what happened with when we were living in Nosy Be. De te haka ohatra anankiray a hoe inona ny zavatra nitranga taminay tan'izay mipetraka tany Nosy Be. I have a good relationship with one of the fishermen. So he will fish and every day will walk up and he will knock on my gate. De za mananana fifandraisana manokana tamina mpanjono anankiray zay a de lasa izy vao maraina be mandeha manjono any de rehefa avany izy a de miverina de mandondono eo am-bavahady. And then I say to him, "Okay, tomorrow I'm getting guests. I want two fish." De hoy za taminazy hoe rahampitso maraina a manam-bahiny a de mila trondro be anankiroa. And the next day he came to my gate, he was knocking, De tonga izy ny ampitson'iny a de nandondona. and he brought three fishes, but very big. De tonga izy maraina de nitondra trondro be anankitelo a tena ngeza. I said to him, "Okay, I don't want, I want two fish, but very small, not that big." De hoy izy taminazy hoe za nge mila trondro anankiroa fa somary kelikely fa tsy le ngeza be ohatran'ity hoentinao ty e. He started to argue. De nanomboka ny famaly tamiko izy. So I phoned one of the pastors to come help and to translate. De niantso pastera mba hanampy anahy andika teny. I said to the man, "I don't have enough space for all this fish and I cannot cook everything and I don't have a fridge." De zany teny tam'le le mpanjono hoe za tsy afaka maka an'ireo trondro rehetrarehetra ireo a satria tsy manana toerana asianan'ireo za raha tsy manana frigidaire akory. I only want this one." De hoy za hoe za ty anankiray ty ihany ny ilaiko. He says, No, you must buy everything." De hoy izy tamiko hoe aa ianao a mila mividy an'izy rehetra. And he was fighting, tia miady. De tena vonona hiady mihitsy izy tamin'izay. I said to him, "Okay, De hoy za hoe eny. I will give you what you want, De hoy za hoe omeko anao ny zavatra tadiavinao. But then I'm going to stop buying from you De fa manomboka androany a tsy hividy trondro any aminao ntsony a. because I don't want this kind of argument in the future." Satria tsy tiako a ohatrany hoe zavatra ho ampifamaly ohatr'izao any amin'ny ho avy. And the pastor was explaining to him, De le pastera niezaka nanazava taminy. He will buy one fish now, one big one, De hoy izy le pastera taminazy hoe izy zao a hividy trondro be anankiray. And tomorrow and next week and next month you can still sell to him. De rahampitso a sy raha afaka-pitso a sy ny amin'ny volana manaraka mbola afaka mivarotra aminazy ianao isan'andro. But you must choose if he buy all three fishes from you now, De ianao zany mila misafidy zao hoe raha ohatra hoe mividy an'le trondro anankitelo aminao izy zao. He will do it because he wants peace. Ataony le izy satria izy a mitady fiadanana. But then he's not going to buy tomorrow, next week, and next month. Fa manomboka rahampitso a sy raha afaka-pitso a sy amin'ny volana manaraka tsy mividy aminao ntsony izy. And the pastor told him, "Choose." De le pastera niteny taminazy hoe misafidiany ianao. He says, "No, buy all three fishes now." De hoy izy hoe aa vidio le trondro anankitelo zao. And many times after that, De be imbetsaka taorianan'izay he will knock on my door. Mandondona am-baravarako izy. I said, "Remember, De hoy izy taminazy tadidinao we had an arrangement." nanana fanaiky tsara tsika. And a week after that, he came and says, "I'm so sorry." De herinandro taorianan'izay izy de tonga de hoy izy hoe tena azafady. And then I started to buy again from him. De nanomboka mividy taminazy indray aho. I'm telling you this story because sometimes our drive, the moment, is stronger than thinking of the future. De ny antony itenenako anao an'izany tantara zany de indraindray a le zavatra manosika anao amin'le fotoana hoe zao a lasa matanjaka loatra noho ny fieritreretana no avy. So the reason I talk to you about cortisol and dopamine. Ny antony mampatonga na miresaka aminao momba ny cortisol sy ny dopamine. So if you, in your habit, raha ianao zany ao amin'ny fahazaranao don't think about the consequences, tsy mieritreritra amin'ny fiatraikany it even drives the neurotransmitter and the creation of that quicker. It makes it quicker. De lasa ohatrany hoe lasa mi-crée zavatra be deaibe le izy ao anatinao a de lasa ohatrany hoe vao may manafaingana an'le izy And le church, neurone. A fact, Ny zavatra afaka alaina ohatrany hoe vaingana it's proven it brings neural cell death. De ny zavatra ohatrany hoe azo ao anatin'izay a de ohatrany hoe maty le neurone ao anatinao. That means your brain cells is dying. De zany de midika ohatrany hoe mematy tsikelikely a le cellule ao anatin'ny atidohanao. And the truth is, it brings chronic illnesses. De zany a mampatonga ny ohatrany hoe lasa misy aretina mahazo ny taranaka avy eo. And I want to tell you something. Misy zavatra tiako tenenina anao. Many years ago, like 30 years ago, 30 taona lasa zay I was a businessman. Za de mpandraharaha. And I learned about things like illnesses. De za nianatra momba ny resaka ohatrany hoe momba ny aretina. And in South Africa, there was eight sicknesses that causes death. De any Afrika Atsimo a misy karazana aretina anankivalo a zay mitarika ho amin'ny fahafatesana. Today, there's over 200. Amin'izao fotoana izao a de 200 izy zao. It's increasing. Me mitombo le izy. And church, this is the reason. De fiangonana zay ny antony. Because this cell deaths leads to chronic illnesses such as Alzheimer's, Parkinson's, depression. De le fahafatesan'le cellule lasa mitarika amin'ny aretina ohatrany hoe lasa voan'ny Alzheimer Parkinson sy ohatr'izany. So if you feed the dopamine De raha ohatra zany hoe fahananao tsara le dopamine and the cortisol work with the dopamine, de le cortisol miara-miasa amin'ny dopamine it leads to addictions. De lasa mitarika anao a amin'ny fiankinan-doha amin'ny zava-dratsy. It actually also brings stress De lasa mahatonga anao a stress because you are stressing where you're going to get the next moment. Hoe lasa miasa saina be anao hoe aiza indray ianao a ny ahitan'le zavatra rehefa eo. I need that now. Hoe ilaiko le izy zao. I need to play with my phone now. Hoe mila milalao ny telefoniko aho zao de zao. I need some alcohol now. Mila alcool zao. I want to watch TV now. Mila mijery fahitalavitra zao. You don't care who you're talking to. Tsy miraharaha ianao na de hoe iza ary le olona resahanao. You don't care how you talk to them. E tsy raharahanao akory ary ohatra nahoana ny fomba firesahanao amin'le olona. All your brain and the dopamine is telling you, "I want it now." Le ny ao anatin'ny atidohanao sy ny dopamine miteny hoe ilaiko le izy zao de zao. Okay, so just to talk about the lizard brain again. De raha iresaka momba an'le hoe atidohan'ny katsatsaka tsika, it makes you very primitive in your way of thinking. De lasa ohatrany hoe mampatonga anao ohatrany hoe marivo saina ao amin'ny fomba fisainanao. You become non-rational. Lasa ohatrany hoe tsy mieritreritra ny zavatra any aloha be any ianao. You are only self-interested, fa mieritreritra momba ny tenanao foana, self-centered, Ny zavatra mety aminao de ny tenanao manodidina anao. And the very important thing, Ny zavatra anankiray tena manan-danja, you become dominated by instinct. De lasa ohatrany hoe voafehan'ny instinct ianao. So you react on instinct. De lasa ohatrany hoe ny réaction anao de par instinct fotsiny. Can you see how your brain and your body can work against what the Holy Spirit is teaching us? Afaka hitanao amin'izay ve hoe ohatrany ahoana fomba fiasan'ny lohanao sy ny ainao manohitra ny asan'ny Fanahy Masina eo amin'ny fiainanao? So your reactions is not based on sober mindedness and also wisdom. Ny fomba fisainanao zany lasa tsy mifantoka ntsony amin'ny hoe fahendrena sy fahamaloana ara-tsaina. Can you put Isaiah 3 verses 5 to 6 on? Isaia toko fa Verses 5 to 6. Ny andiny Isaia toko fahatelo, ny andiny fahadimy sy fahenina. And the people shall be oppressed, every one by one another. No. Yeah. Every one by his own neighbor, yeah. Three. No, it's not that one. Put Proverbs 3 verses 5 to 6, sorry. Ohabolana toko fahatelo ny andininy fahadimy sy fahenina. Yes. Trust in Jehovah with all thy heart and lean not upon thy own understanding. Matokia an'i Jehovah ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Verse 6. In all thy ways acknowledge him, and he will direct thy paths. Maneke azy amin'ny alehanao rehetra fa izy handamina ny lalanao. And this is how the Holy Spirit leads you. Ohatran'izany amin'ny fomba fitarihan'ny Fanahy Masina anao. But if you feed this lifestyle, Fa raha ohatra hoe fahananao le fomba fiaina ohatra zao, you don't worry about that anymore. You just do how you feel. Tsy raharahianao ntsony zay fiainana miaraka amin'ny Fanahy Masina any fa ataonao fotsiny zay mahafinaritra anao sy zay zavatra tsapanao mahafinaritra anao. And also put Jeremiah 33 verses 3 on, please. Jeremia toko faha-33 andininy fahatelo. Call unto me, and I will answer thee, and I will show you great things and difficult which thou knowest not. Antsoy aho dia hovaliko ianao ka hampisehoko zavatra lehibe saro-pantarina izay tsy fantatrao. So the reason I give a scripture Ny antony anomezako an'izao tenin'Andriamanitra zao dia zao, is because here the Holy Spirit wants to speak to with you. Dia eto ny Fanahy Masina te hiresaka aminao. He's your comforter, he's your leader, he's your helper. Izy mpanohan-tsaina anao, mpitarika anao sy mpandamina anao, mpampionona anao. So when you are in a difficult situation, call upon me. De rehefa tonga amina toe-javatra sarotra ianao dia izy miteny hoe antsoy aho. But here, Fa eto, even in church, na dia ao anatin'ny fiangonana, people lean on their own understanding. Ny olona miankina amin'ny fahatakarany manokana. They trust in their own instinct. Miankina amin'ny fahaizany ohatrany hoe ny instinct manokana izy. They start to rely on how they feel, Manomboka miankina amin'le hoe ohatrany ahoana ny fahatsapany, how they are programmed. Ohatrany ahoana ny fomba miprogramena azy. And this program is controlled by Satan and the world. De le programa dia voafehan'ny Satana zao tontolo zao. So, church, Ry fiangonana, it's really very, no, very good to understand why this happens. De mila azontsika tsara ohatrany hoe mila azontsika tsara mahatakatra hoe It's really good to understand why it happens. Hoe mila azontsika tsara hoe fa maninona le izy no mitranga. Let's put on Psalm 50, verses 15. Apetakitsika eo Salamo toko fa 50 any andininy faha-15. Psalm 50, verses 15. And call upon me in the day of trouble, and I will deliver thee, and thou shalt glorify me. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana dia hamonjy anao aho ka hanome voninahitra ahy ianao. But here, the lizard brain is Fa not thinking about help from God. Eto le fomba fisainan'ny katsatsaka dia tsy mieritreritra momba an'Andriamanitra. Yesterday, Michael's car broke down, Omaly simba ny tomobiliko. And his car was second in the row. You can tell them the story. De le tantara le tomobile maty teny ampovoan-dalana teny. And the lady who came fighting with him. De lasa nankany amin'ny station d'essence dia nisy vehivavy zay niady tamiko. So now you are pressing in. I was before you. De le vehivavy niteny tamiko: "Aa, zany teo alohanao fa za mila maka essence alohanao." And he was wearing the shirt an'i Kristy. De hoe maly a nanao an'le t-shirt an'i Kristy iny. And he told me afterwards, De zao ny zavatra nyteneniko anazy. That lady wanted to fight. Le vehivavy a te hiady amiko. And there's something in us that wants to react. De misy zavatra ao anatintsika te hamaly. But when Jesus says, De hoy izy Jesosy, "No, aa, do not lean on your own understanding. Aza miankina amin'ny fomba fisainanao manokana. You are my representative. You are the light. You are the salt." Ianao a no mpisolo tena, ianao a ny fanasina sy ny fahazavana. And it's an example of everyday living. De ohatra zany a amin'ny fiainana andavanandro. When you go away here, hoe rehefa miala eto ianao, what do you feed? De inona ny zavatra fahananao? Do you feed your dopamine or do you feed through Jesus Christ the serotonin and the thing that's good for you? De ianao ve a mamahana ny dopamine sa sérotonine zay miaraka amin'i Jesosy a sy zavatra tsara sy mahasoa anao? And the lie that your brain tells you De le lainga zay tenenin'ny fisainana anao is going to tell you the more pleasure you're seeking, the happier you become. De ohatrany hoe arakarak'le fahafinaretana tadiavinao a de zay mahafaly anao. I was having counseling with a businessman there in South Africa. Nisy fotoana nanana ohatrany hoe nanolo-tsaina mpandraharaha anankiray a tany Afrika Atsimo. And he had a big bucket list and he's very rich. De izy a manana ohatrany hoe A bucket list, that means something you want to go. I want to go to Paris, I want to go to ohatrany hoe New York. Manana liste anankiray na zavatra ngeza be izy hoe te ho amin'ny Paris a, te ho ariana, te hanao an'izao a, te hanao an'izao. And one of the things on his list was he wants to watch the F1 Grand Prix in Monaco. Monaco. De ny anankiray a zavatra tiana atao hoe te hijery course rallye F1 reny izy a Monaco. So he was working very hard to achieve, to have the money to go there. De izy zany miasa mafy a mba ahafahany manangom-bola mba handehanany any. And he came back on the Monday. De miverina izy a ny alatsinainy. And the Wednesday I saw him for counseling. De ny alarobia nahita anazy indray a ho andeha haka tolo-tsaina. I asked him, "So how was your trip?" De hoy izy taminazy hoe nanahoana le voyage? He says, "Ah, superb, wonderful, fantastic. De hoy izy hoe tena o ay tena tsara be, tena nafinaritra be. The best thing I've ever done." De ny zavatra tena tsara indrindra nataoko teo amin'ny fiainako. And I tell him, "But tell me, how are you?" De hoy izy taminazy hoe fa mba tenenana manahoana ianao? He says, "I'm okay." De hoy izy ah tsy maninona. I said, "No, I see in your eyes you are lying." De hoy izy taminazy hoe hitako amin'ny masonao fa mandainga ianao. He started to react and swear De nanomboka namaly izy de nanomboka ny teny ratsy. And says, "The people at the work, they make me so I have to fire the people because they don't do their work." De hoy izy hoe le olona any ampiasako any a mila roasiko satria tsy manao ny asa tokony ataony. I said to him, "Ah, but you now, 2 days since you come back from one of your biggest dreams." De 2 andro fotsiny niverenanao tany amin'le nofinofinao ngeza indrindra. He said, "I already forgot about that. De hoy izy hoe adiniko sady ara momba an'le izy. I'm so angry and frustrated." De zao a tena tezitra be sady sorena be. The reason I tell you the story, church, Ny antony a itenenako anao an'le tantara ary fiangonana is de the zao lie de lainga that if I can achieve everything I want to achieve, hoe satria hoe te hanao an'le zavatra tiako tratrarina, I will be happier. Hoe ho faly kokoa rehefa manao an'izany. It's not the truth. Tsy fahamarinana zany. What will make you happy is when you get to your Creator and start to react to what He is telling you. De ny zavatra mahafaly anao a de ianao miverina any amin'ny mpamorona anao a de manao any zay zavatra teneniny anao tokony ataonao. You understand? So this part tells you, "I want to be happy now." De le ampahany anankiray miteny anao hoe za te ho faly zao. But this part tells you what's going to be happy for you, even if you don't think it's happy now. De hoy izy ny avato hoe misy zavatra anankiray tokony hafaly anao na de tsy eritreretinao ara hoe tokony hafaly anao zao. I will never tell anybody to divorce. Za tsy teny amin'iza n'izy zany mihitsy hoe ndana misara-bady. They think they're going to be more happy with somebody else. De ry zareo mieritreritra hoe ah ho faly kokoa izy a raha miaraka amin'ny olona hafa. But here, God tells you, "I can do all things through Christ giving you the strength." Fa eto a Kristy miteny aminao hoe za afaka manao ny zavatra rehetra amin'ny alalan'i Kristy zay mampahery ahy. So biologically, you become worse when you feed this. De raha biologiquement ny resahana de ohatrany hoe miratsy kokoa raha ny situation anao a rehefa fahananao a le ara-nofo. Because it brings sicknesses. Satria mitondra aretina ho anao le izy. Psychologically, It brings depression and unhappiness. Ao amin'ny ara-tsaina dia lasa mahatonga anao hitarika anao anatina dépression sy tsy fifaliana amin'ny zavatra, tsy fahaizana mankasitraka ny zavatra ananana. But the most important thing, Fa ny zavatra tena manan-danja dia zao: if you feed this, raha ohatra hoe fahananao le ara-nofo, spiritually, ara-panahy, you have strongholds in your life. Manana ohatrany hoe manda ianao eo amin'ny fiainanao. And it brings slavery and addictions into your life. Dia lasa mahatonga anao ao anatin'ny fanandevozana sy fiankinan-doha amin'ny zavatra ratsy eo amin'ny fiainanao zany. Can I explain to you what a stronghold is? Afaka hazavaiko anao hoe inona zany manda zany? Can I use somebody? Afaka mampiasa olona ve za, azafady? There is somebody that called Manda, but that's stronghold in English, Manda, that's a name in Malagasy. Tell them I want to explain how a strongholds work. Hazavaiko amintsika ohatra ny ahoana zany fiasana manda zany. So now he's turning around and I've got a hold on him. Dia zao zany izy mitodika, dia za zany mihazona azy. So ask him, can he talk? Afaka miresaka ve, pasteur? Afaka miresaka zao. Ah, he can. Can he hear? Afaka maheno? Can he use his arms? Afaka mampiasa ny tananao? Can he use his feet? Afaka mampiasa ny tongotra? But now, Fa zao his brain tells him to go left. Dia zao ny sainy miteny aminazy hoe mandehana anao makany amin'ny ankavia. And I go with him, I agree. Dia za miaraka aminazy manaiky anazy. But now the Holy Spirit tells him to go to church and to do good things. Dia zao indray Fanahy Masina miteny aminazy hoe manao mandehana ianao any am-piangonana dia manaova zavatra tsara. And he must go to the right. Dia mila mankany amin'ny ankavanana zany ianao. So go to the right. Mandehana ianao mankany amin'ny ankavanana. Now the stronghold is holding him, Dia le manda mihazona azy, preventing him to go. Manakana anazy tsy handeha. Even if he can still speak, Na dia ohatra hoe mbola afaka miresaka azy izy, he can feel free, afaka ohatrany hoe mahatsapa ny tenanao hoe ohatry ny afaka zany, but he's not. fa izy tsy afaka. Because he cannot go where God wants him. Thank you, brother. Satria tsy afaka mandeha izy any amin'ny toerana tian'Andriamanitra hisy azy. And that's something even in church it happens. Dia zany dia zavatra mitranga ao anatin'ny fiangonana. So you come to church to feel good, Ianao mankany am-piangonana mba hahatsapanao tena fotsiny hoe mahafinaritra ny mankany am-piangonana, but nothing changes in your life. fa tsy misy nininona mihitsy nefa miova eo amin'ny fiainanao. Because you go home and you still feed the dopamine. Satria rehefa mandeha mody ianao dia mbola fahananao foana le ara-nofo. And the cortisol and the dopamine is working together to kill you. Dia le fomba fisainanao sy ny ara-nofonao dia miara-miasa mba hamono anao. Okay, so the more you feed the dopamine and the cortisol, Arakaraka ny amahananao ny dopamine sy ny cortisol, I'm going to summarize it. It causes you to stop thinking. Dia feheziko le izy hoe manakana anao tsy sain, tsy eritreritra ntsony le izy. Not seeing the future and the consequences. Dia tsy manakana anao koa tsy hahita ny hoavy sy ny fiantraikan'le zavatra ataonao. Only see pleasure and not the consequences. Dia mahita fotsiny hoe fahafinaretan'ny ara-nofo fa tsy mahita fiantraikany. And unfortunately, I want to share a bad testimony this morning. Dia mampalahelo dia te hizara fijoroana vavolombelona ratsy amin'ity marainy ity. Remember, I spoke to you about one of my friends. I saw he's got problem in his marriage. Tadidinareo ve le zavatra nyteneniko anareo hoe le namako anankiray zay nifanena tamiko dia manana olana ho an'ny tokantranony? And I went to speak to him about it. Dia niresahako izy momba an'le izy. And he hardened his heart. He didn't want to listen. Dia namafisy ny fony dia tsy te heno izy. The sad news is Ny zavatra vaovao mampalahelo dia zao: his wife started to speak to me. Dia le vadiny nanomboka niresaka tamiko. At first, he was very angry with me. Dia tamin'ny voalohany le vadiny tezitra be tamiko. So why don't you do anything, Pastor, with your friend? Dia ozy izy le vadiny tamiko hoe fa maninona ka ianao ry pastera ny tsy manao nininona amin'iny namanao iny? And I said to him, I did. Ozy taminazy hoe tena nanao aho. And we started to work together and I prayed for her. Dia nanomboka niara-niasa zay, dia nanomboka mivavaka ho anazy aho. She's getting a divorce now Zao izy dia any amin'ny tribonaly misara-bady amin'izao. Because he just heard he had a relationship since that time. Satria vao henon'le vehivavy hoe aika fa nampirafy le lehilahy da nandritra ny taona maro. So, church, he was feeding the dopamine. Ry fiangonana, izy namahana ny ara-nofo na ny dopamine. He didn't think of the consequences of divorce and everything that's going to happen now. Dia tsy nieritreritra izy tamin'izany hoe inona ny fiantraikan'ny zavatra ataony tsy nieritreritra izy hoe hisara-bady izy sy ny zavatra rehetra mitranga aminazy amin'izao. So I spoke to him on Saturday. Dia niresaka taminazy tamin'ny sabotsy lasa teo. And he also said to me he's very sick right now. Dia izao no teneniny tamiko hoe marary be izy amin'izao fotoana izao. So you understand biologically, psychologically, and spiritually how Satan can control you to die. De hitanao tsara amin'izany ohatrany hoe amin'ny ara-tsaina, amin'ny ara-batana sy amin'ny zavatra rehetra momba anao dia afaka fehezin'ny Satana ianao ho faty tsy kelikely. And that's why we said yesterday in Hosea 4 verses 6, "My people perish because of a lack of knowledge." Zay no nampatonga antsika ny resaka ny tenin'Andriamanitra omaly Hosea toko faha-4 ny andininy faha-6 hoe ringana ny olona noho ny tsy fisian'ny fahalalana. So the third point was only seeking pleasures and not for consequences. De le teboka fahatelo zany de le hoe mitady fahafinaretana ara-nofo fotsiny fa tsy mieritreritra ny fiatraikany. So now I'm finished talking about this. De zao tapitra amin'ny firesahako momba an'izany. Now we've got good news. Manana vaovao mahafaly tsika zao. Okay, thank you. I think you understand dopamine and serotonin and cortisol, everything now. Azontsika tsara amin'izay ny dopamine sy ny sérotonine sy ny cortisol amin'izao. Okay, now Fa amin'izao there's nine steps. misy dingana anankisivy. First step Ny dingana voalohany is identify the problems. mila fantarintsika hoe inona aloha le olana. That's why you write it down. De zay mampatonga anao mila manoratra an'le izy. And then be bold and then discuss it with your loved ones. De aoka ianao hanana fahasahiana de hiresaka amin'izany amin'ny olona akaiky anao sy malalanao. And I want to give a small testimony regarding that. De te hanome fijoroana vavolombelona fohy momba an'izany. When I was molested when I was 5, Tamin'izaho voaolana tamin'izaho 5 taona, the sad thing is my father didn't believe me. ny zavatra mampalahelo de ny raiko niteraka ahy tsy nino ahy tamin'izany. It created distrust between me and him. De lasa niteraka ohatrany hoe tsy fahatokiana teo amiko sy teo aminy zany. I didn't even have a relationship with him. Za tsy nanana fifandraisana taminy. I can be honest here today, I hated him. Za afaka ohatrany hoe tena honnête androany fa tena halako tamin'ny foko manontolo izy. I wanted to finish school and just get away from him. De te ho vitaiko ny fianarako de lasa hiala ao tokantrano. And I did that. De zay mihitsy ny nataoko. But when the Holy Spirit came over me, long time after that, when I was 39 years old, De rehefa tonga tamiko ny Fanahy Masina taona maro tao aorianan'izay tamin'izaho 39 taona, the Holy Spirit says to me, "Now you go to your father and you go and tell him I'm sorry." De zao ianao lasa ianao ozy izy ny Fanahy Masina mankany amin'ny dadanao de miteny amin'ny dadanao hoe miala tsiny aho. I wanted to argue and say, "I must tell him sorry, he must tell me sorry." De za te hiady vary te ohatrany hoe te hifamaly tamin'ny Fanahy Masina hoe za ndray ny teny hoe azafady aminy fa izy ara ny tokony hiala tsiny aty amiko. The Holy Spirit said to me, "Maynard, I'm changing you. De hoy izy ny Fanahy Masina tamiko hoe za ry Maynard manova anao. I'm telling to do the good things for you." Za miteny anao hanao zavatra tsara ho anao. And I did the most difficult thing in my life. De zany ny zavatra sarotra indrindra nataoko teo amin'ny fiainako. I went on my knees before my father De nandohalika teo anatrehan'ny raiko aho tamin'izay fotoana izay. and say, "Papa, De hoy za taminazy hoe dady, I'm sorry that I hated you. tena miala tsiny aminao aho satria nankahala anao. I'm sorry that I was a child. Maybe that's why you didn't have a good relationship. Maybe I was the problem." De miala tsiny aho satria mety hoe tamin'izany aho zaza de mety hoe zany ny olana fa ianao tsy nanana fifandraisana tsara tamiko. And he was crying. De nitomany izy. He said to me, "But son, De hoy izy tamiko hoe zanako lahy, maybe it was me." De hoy izy hoe mety zangy le izy. It's the first time in my life I heard that words from his mouth. De voalohany tamin'ny fiainako ny nandrenesako teny ohatr'izany tany am-bavany. And I want to say important thing here today. De te hiteny zavatra manan-danja androany. I was free, Tena afaka tamin'izay, but I also set him free. fa za koa nanafaka anazy tao anatin'izay. And that's why Jesus came Zay no nampatonga an' Jesosy tonga. to say, "I give you the ministry of reconciliation." Za nanome anao ny asa fanompoana amin'ny fampihavanana. So all of us should reconcile people with each other. Tsika rehetra zany de tokony hampihavana ny olona amin'ny tsirairay avy. So after that, there was a boldness in my life. Tao aorianan'izay de nanana fahasahiana teo amin'ny fiainako. I was confessing, like from here, I was confessing I was gambling, fighting, prostituting, pornography. I was talking about like now. De za tamin'izany nanana fahasahiana ny resaka ohatrany hoe niaiko teo anatrehan'Andriamanitra sy teo anatrehan'ny olona hoe tamin'izany miloka ty, miloka ty, manenjika, miala tsiny amin'le terme, manenjika makorelina, manao an'ity zavatra ratsy rehetra ty. And many men, Ary be dia be ny lehilahy tamin'izany, after I was teaching about this, de rehefa niresaka momba an'izay they will look, "Where's my wife? Where's" De niresaka izy hoe aiza kay mivadiko, aiza mivadiko teo. They will come to me, De tonga ry zareo tamina rehefa avy eo. "Give me your number." Izy hoe mba omeo anahy ny numéro anao. Oh, I also want to get free. Za koa te mba ho afaka I've amin'izany. got the same problem. Za koa manana problème ohatran'ny anao zany. He says, "But how can you be so bold and honest about it in front of people?" De hoy izy hoe fa maninona ianao kay manana fahasahiana sy tsotra miresaka an'izany eo anatrehan'ny olona? I say, "Because I'm free from it." Satria hoy aho hoe satria za efa nafahana tao anatin'ilay izy. And when you confess it, De rehefa manaiky ianao anatin'izay, when you confess it, rehefa ekenao amin'ny vavanao le izy, it loses the stronghold on you. De mamotsitra an'le manda eo aminao zany. And it's what God is thinking of you, not what people is thinking of you. De hoe inona ny zavatra saintsain'Andriamanitra momba anao fa tsy ny zavatra saintsain'ny olona momba anao. So the third thing you do is to admit it. De ny zavatra fahatelo ataonao a de mila ekenao le izy. Not, "Ah, no, I'm not like that." De hoe ah za kosa tsotran'izany a. You come with a humble heart Ianao a mila tonga miaraka amin'ny fo feno fanetretena and say, "I want to admit this." hoe tena anaiky an'le izy androany. And then the fourth thing you do, De ny fahefatra, zavatra fahefatra tokony ataonao de zao, you confess it to God. hoe ateneninao an'Andriamanitra le izy, miaiky an'le izy eo anao anatrehan'Andriamanitra. And even with your family. De na de amin'ny ankohonanao koa aza. I even went to a friend, Za raha ndray andro zay a nandeha tany amina namako anankiray, confessing everything with him. De niteny taminazy any zavatra rehetra. And he said to me, "But Maynard, why do you tell me this?" De hoy izy tamiko hoe Maynard, fa maninona ka ianao no miteny anahy an'izany? I said to him, "Henny, you know you've got a very beautiful wife." De za niteny taminazy mba fantatrao fa manana vady tena farak'izay tsara tarehinao. He says, "Yeah, I know." De hoy izy tamiko hoe ie. I said to him, "Henny, I want to confess because I looked at her lustfully." De za te hiaiky aminao koa satria za nijery anazy a tamin'ny filan-dratsy. He says, "Really?" De hoy izy tamiko hoe I ah said, "Henny, yes, even if you don't want to be my friend anymore, I just wanted to get clean with you." De hoy izy taminazy hoe na de tsy te ho namako intsony azy ianao a tsy maninona fa te tiako a adio a ny fifandraisantsika sy ianao. And church, Ry fiangonana, the truth sets you free. De ny fahamarinana no manafaka anao. Today, he's still one of my best friends. Androany a mbola izy a anisan'ny namako tena akaiky indrindra. And after that, Taorian'izay. he made an appointment with me, Taorian'izay a de naka rendez-vous tamiko izy, sharing his problems with me. De nizaran'ny olana a tamiko. So, church, when you open up, De ry fiangonana, rehefa manomboka misokatra ianao, it opened the door for the Holy Spirit. De manokatra varavarana zany ho an'ny Fanahy Masina. And people will want to be free as well. De ny olona koa mba te ho afaka tahaka anao. And they will come seek help from you. De hitady fanampiana any aminao ny olona. And that is the truth. Zay ny fahamarinana. Because the truth always sets you free. Satria ny fahamarinana ihany a no afaka manafaka anao. Point five. Ny teboka fahadimy. Sometimes it's better to get help, like a counselor, or to go to some of the leaders, say, "I need help with this." De indraindray a ilaina ny hoe mitady tolo-tsaina amin'ny mpitarika na amin'ny pastera ao anatin'ny fiangonana ohatra. In our church, Ao anatin'ny fiangonanay, I know everything of everybody. Fantatro daholo a momba ny fiainan'ny olona rehetra ao anatin'ny fiangonana. All the small details, Na de ny hoe détail kely indrindra aza, all the weaknesses. Ny fahalemena kely indrindra ary. Paul even says, "I boast on my weaknesses." Zao no lazain'i Paoly hoe za mirehareha ny amin'ny fahalemeko. When people tell me, "Oh, Pastor, but you are so perfect, you've got so good family, and you're so loving and so good." De ny olona indraindray miteny amiko hoe ianao ry pastera ohatrany hoe fiainanao tena lavorary a manana ankohonana tsara ianao a ianao tena olona tsara. I tell them, "Does it look I don't have any sin?" De hozy izy ataonazy hoe mieritreretanao hoe tsisy problème mihitsy avy. This is one of my weaknesses. Ity kibeako ty a ny anisan'ny fahalemeko. So thank you, Sister Vulona, Misaotra betsaka ta taty Vololona for cooking me good and healthy food. Mahandro a sakafo a ara-pahasalamana ho ahy foana. Not hamburger and pizza and pommes frites and, Tsy hoe hamburger na pizza na pomme frite and lots of coca. De coca be de be. Point six, Ny teboka fahenina, very important. Zavatra tena manan-danja. Get somebody that you are accountable to. Mila mitady olona ianao a ohatrany hoe anananao ohatrany hoe raha manao zavatra ianao zao a de miresaka amin'le olona hoe mitatitra amin'le olona. And on a weekly basis, you speak with you about your problems. De farafaharatsiny ianao indray mandeha isan-kerinandro a miresaka momba ny problème anao amin'izay I'm talking olona zay. About that list. De miresaka momba n'le lista zao. Point seven, Ny teboka fahafito, very important. Tena manan-danja be. When people have a big problem, I even tell them to keep it in their pocket. De rehefa misy olona manana problème de teneniko ry zareo hoe ampirimo anaty poketranao aloha. And it's that scripture we read De le tenin'Andriamanitra novakintsika teo atao amin'ny Jeremia toko fahatelo amby telopolo ny andininy fahatelo. in that Jeremiah 33 verses 3. Call unto me, and I will answer thee, and I will show thee great things and difficult which you knowest not. Antsoy aho dia hovaliako ianao ka hampisehoko zavatra lehibe saro-pantarina izay tsy fantatrao. So when you have trouble and you are tempted, Rehefa manana ohatrany hoe zavatra manahirana anao ianao na alaim-panahy, call upon God. dia antsoy Andriamanitra. And also Psalm 50 verses 15 we read, Dia le Salamo toko faha-50 ny andininy faha-15 novakintsika teo, which he says, "In your day of trouble, hoy izy amin'ny andro mampahory anao, again, call on me, and I will deliver thee." dia hamonjy anao aho ka hanome voninahitra ahy ianao. And you should glorify God. Dia hanome voninahitra an'Andriamanitra ianao anatin'izany. That is how you treat your problems, your habits, your bad habits. Dia zay ny ataonao mba hahafahanao manafaka ny problemanao sy ny fahazaran-dratsy eo amin'ny fiainanao. The eighth thing, eighth, replace the bad habits with good ones. Dia ny zavatra fahavalo mila solonao fahazarana tsara le fahazaran-dratsy izay nanananao. One that brings happiness. Le izay mitondra fifaliana eo amin'ny fiainanao. I told one lady I was working in South Africa. Nisy vehivavy anankiray izay niara-niasa tamiko tany Afrika Atsimo. She's living on a golf course, very beautiful. Mipetraka tany amina toerana anankiray fanaovana golf ery izy tena mahafinaritra be le toerana. Very expensive, Silver Lakes, Michael knows. Any amin'ny toerana anankiray izay hoe Silver Lakes zay tena mahafinaritra be any. And I told her, because she's got depression, Dia niteny tamina satria izy ohatran'ny hoe manana ohatran'ny hoe problème ara-tsaina, ohatra hoe manana dépression foana. She's very big. Matavy be izy. And I told her, "So now if you want to eat chocolates, Dia hoy izy taminazy hoe zao raha te hihinana chocolat ianao, you stop, dia mijanona, you don't feed it, dia tsy fahananao le izy. You go out of your, or you put on your tackies, you go out and you go and walk, but changa changa." Dia lasa ianao manao kapa, dia lasa ianao mandeha mitsangatsangana, mandeha tongotra. After one week, I asked her, "So how's it going?" Dia taorian'ny herinandro aho nanontany anazy hoe nanahoana le izy avy eo. I asked her, "So how's your problem?" Dia hoy izy taminazy hoe ahoana le problème anao iny. She said, "No, you went to Madagascar, now it's worse." Dia hoy izy hoe lasa tany Madagasikara ianao dia zao mbola voamay ary ny ratsy le izy. She had to take some antidepressants. Dia nila nihinana pilule antidépression izy. I said to her, "So how is the walking in Silver Lakes?" Dia hoy izy taminazy hoe nanahoana le fandehananao tongotra tany Silver Lakes. She says, "No, she hasn't started yet." Dia hoy izy tamiko hoe mbola tsy nanomboka ary izy. Church, I'm using it as an example, Ry fiangonana, alaiko le izy ohatra, so that you can change a bad habit to a good habit. It's good for you. mba hahafahanao manova n'le fahazaran-dratsy ho fahazarana tsara satria mety ho anao zany. And that's why God says you have to die in yourself. Zay mampatonga an'Andriamanitra miteny hoe mila maty ianao ho an'ny tenanao. That is the gospel you must, in Romans 12 verses 1, that is the true gospel. Dia zay ny filazantsara marina ao amin'ny Romana toko faha-12 ny andininy voalohany. The last thing Ny zavatra farany is to trust in God and His word. dia matoky an'Andriamanitra sy ny teniny. In Hebrews 4 verses 12, Mba fantatra hoe ao amin'ny Hebreo toko faha-4 ny andininy faha-12. I want us to read it. Hebreo toko faha-4 ny andininy faha-12. The word of God is living and active, Ny velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra, and it's sharper than a two-edged sword, ka maranitra noho ny sabatra roa lela, and piercing and even dividing the soul and the spirit, manindrona hatramin'ny fisarahan'ny aina sy ny fanahy, and both joints and marrows, ary ny tonona sy ny tsoka, and quick to discern the thoughts and intents of a heart. ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Why is the scripture so important? Fa maninona kay ny tena manan-danja be izay tenin'Andriamanitra izay? Because you must use the word Satria mila ampiasainao ny teny to stop this lifestyle hoe anajanona le fomba fiainana taloha and go into this lifestyle. dia mandeha any amin'ny fomba fiainana vaovao. You need to speak life over your situation. Ianao mila manonona fiainana eo amin'ny toe-java-misy eo amin'ny fiainanao. Like the Philippians 4:13, "I can do all things through Christ give me Tahaka ny the hoe strength." tenin'Andriamanitra amin'ny Filipiana toko faha-4 ny andininy faha-13, afaka manao ny zavatra rehetra amin'ny alalan'i Kristy izay mampahery ahy. So church, if I could stop with all my stuff, Dia ry fiangonana, raha ohatra za afaka nijanona tamin'ny zavatra ratsy rehetra nataoko taloha, you can do it too. dia afaka ataonao koa zany. We can all do it. Afaka ataontsika rehetra zany. And I want you to understand Luke 10 verses 19 as well, Dia tiako aho azontsika koa ny tenin'Andriamanitra amin'ny Lioka toko faha-10 ny andininy faha-19. which he says, Zao no lazainy: "Behold, I given you the authority to tread on serpents and scorpions, Indro aho efa nomeko anareo ny fahefana hanitsaka menarana sy maingoka, and over all power of the enemy." Sy handresy ny hery rehetra ananan'ny fahavalo ianareo. So nothing will hurt you. Ka tsy misy hampaninona anareo You akory. understand why you must use scripture to kill this situation? Dia izay mampatonga anao mila mahatakatra hoe mila mampiasa tenin'Andriamanitra ianao ahafahanao mamono an'ilay toe-java-misy taloha. To kill the pattern that's feeding the dopamine and the cortisol in your life. Mamono an'ilay fahazarana izay mamelona an'ilay dopamine sy cortisol eo amin'ny fiainanao. Because we can believe a lie. Satria afaka mino lainga ange isika e. And you cannot lean on your own understanding, you must trust in God's word to kill that. Dia ianao mila tsy tokony miankina amin'ny fomba fieritreretanao manokana sy ny fahatakaranao manokana fa mila mahatoky an'Andriamanitra ianao. And that's why I say keep that word with you in your pocket every day. Dia izay mampatonga anà miteny hoe mila tazomina ao anatinao foana ny tenin'Andriamanitra, ohatran'ny hoe hoentinao miaraka aminao any anaty poketranao any foana ny tenin'Andriamanitra The isan'andro. second last scripture for today Ny tenin'Andriamanitra alohan'ny farany androany. is 1 John 4 verses 4. I Jaona voalohany toko fahefatra ny andininy fahefatra. That you speak. Raha tononinao ilay izy. Ye all, yeah, ye all God, my little children, have overcome that, because greater is he that is in you that is in the world. Anaka, ianareo dia avy amin'Andriamanitra rehefa naresy ireny, satria lehibe izay ao aminareo noho ny amin'izao tontolo izao. So the question is how I'm going to change? Dia ny fanontaniana dia hoe ohatry ny ahoana ny fomba hiovako? To realize that he that is in you is greater than he that's in the world. Mba hahafahako mahatsapa hoe ilay ato anatiko lehibe lavitra noho ny amin'izao tontolo izao. And the last scripture is the scripture me and Brother Rudolph the last 2 weeks was quoting a lot, 2 Corinthians 5:17. Dia ny tenin'Andriamanitra farany dia ilay tenin'Andriamanitra izay niresahana sy Pasteur Rodolphe tao anatin'ny 2 herinandro izay, Korintianina faharoa toko fahadimy ny andininy faha-17. Doesn't matter how long you are in this pattern. Tsy mampaninona na hoe hafiriana na hafiriana ny laninao tao anatin'ilay fahazaran-dratsy. Even if you have depression and sicknesses and whatever you have here. Dia tsy mampaninona hoe nanana dépression ianao na aretina sy zavatra rehetra nitranganao tao anatin' izay fiainana izay. If you come into Christ, Fa raha ohatra ianao tonga ao amin'i Kristy, you are a new creation. dia tonga olom-baovao ianao. The old has passed, Efa lasa ny zavatra taloha, the new has come. dia tonga ny vaovao. The old has passed, Efa lasa ny zavatra taloha, the new has come. dia efa tonga ny vaovao. The old has passed. Averiko ihany hoe efa lasa ny zavatra taloha. I am a new creation through Hoe Christ. olona vaovao aho amin'ny alalan'i Kristy aho. Let's pray. Ndao tsika hivavaka. Thank you, Lord, for giving us this information. Misaotra Tompo aho nanomezanao an'izany information zany. Thank you for blessing us with your wisdom Misaotra ny amin'ny fitahianao anay ny amin'ny fahendrena avy aminao. and your knowledge and your understanding. Ny teny avy aminao sy ny fahatakarana avy aminao. And your good discernment. Sy fahaizana mamantatra ara-panahy. We trust in you, Lord. Matoky anao zay Tompo. We want to be led by you, Lord. Te ho tarihanao zay Tompo. Thank you that you love us so much, but you don't leave us. Dia misaotra satria tena tia anay ianao dia tsy mandao anay. You are mindful of us. Miasa saina momba anay foana ianao. You know all the problems in our lives. Fantatrao daholo ny olana eo amin'ny fiainanay. And you want to help us to get rid of it. Dia ianao te hanampy anay hanafaka anay anatin'izany. So that we will be free. Mba hahatonga anay ho afaka. And free indeed. Ho afaka tanteraka. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Misaotra. Alléluia. Mahazo toerana vetivety tompoko. 2 minitra kely farany. Tiako aloha zany fa nitoy ny fampianarana androany dia mbola iarahantsika amin'ny Brother Mindert rahampitso maraina toy izao. Ndao hitetanina mafy be ho an'ny Tompo. Aza adino ihany koa ny fotoanantsika ny zoma hariva amin'ny 1 ora ka hatramin'ny 6 ora hariva. Andraisantsika ny hafatra ny Krismasy sy ny taom-baovao ho voninahitr'Andriamanitra amin'io fotoana io. Ndao hitetanina mafy be ho an'i Jesosy. Krismasy ny andro mila fanokana-teny tsika. Teneno akaikinao, mila fanokana-teny tsika hoe rehefa farany taona ohatr'izao ao anaty fandinitena tsaratsara kokoa hatrany. Mba fantatrareo fa nisy fotoana dia niaraka tamina namana ohatran'izay lazain'i Brother Mindert izay koa, joro vavolombelona kely. Dia io nama koa tena anisan'ny olona. Rehefa miaraka izay dia tia misotro izy, tia misotro toaka. Dia rehefa misotro toaka izy a, dia satria miaraka foana, miaraka, dia lasa nanandrana kely aho tamin'izay nisotro labiera. Izay nisotroako labiera voalohany. Dia vao nahita ny tsirony aho dia ohatran'ny nitady an'ilay izy foana. Nisy fotoana izany nitady ho tafiditra ao anaty fiankinana amin'ilay izy. Dia lasa zavatra ohatran'ny tiako ilay izy. Lasa tiako, lasa mitady ho tiako ilay izy. Dia nisy fotoana mama nandeha izay nandeha nitsangatsangana tamin'izany. Dia nampanandramako koa mama. Dia zay mantsy mama hoe andramiko izao fa tsara ity zavatra ity. Dia nisy fotoana nivangian'Andriamanitra. Satria niaina tao anatin'le addiction aho, nitady ho tratran'le hoe ho dépendant am'le izy satria tiako be ny tsiron'le izy. Dia nivangian'i Jesosy amina toko sy andininy anankiroa, ao amin'ny Lioka toko voalohany ny anankiray, ao amin'ny bokin'ny Ohabolana ny anankiray faharoa. Dia henoy tsara ity fahamarinana ity an. Hozy izy Andriamanitra tamiko, ny fahafenoan'ny Fanahy dia fahavalon'ny alikaola. Omeko toko sy andininy anankiroa nareo an, ao amin'ny Lioka toko voalohany. Jaona mpanao batisa nomanina elo lalana an'i Jesosy. Ao an! Anjely nidina niteny tamin-dreniny, Io zaza io an, voatokana hatrao am-bohako ho Nazirita. Voatokana ho an'Andriamanitra. Izaho tsy mijery an'ilay Nazirita fa ilay hoe voatokana. Izay mety ho azontsika kokoa. Dia hoy izy, Tandremo ianao! Ma, Elizabeta no nampitandreman'ny anjely. Jaona ny tanjon'Andriamanitra ho an'ny asany. Elizabeta nibedy tsy mahazo misotro divay na toaka, ho amin'ny antony satria voatokana ho an'Andriamanitra izy. Efesiana toko fahadimy andininy faha-18. Tonga koa Paoly, dia hoy izy Paoly, Aoka tsy ho mamo divay ianareo, fa amin'izany dia hisy fanaranam-po amin'ny ratsy, fa aoka hofenoina ny Fanahy Masina. Ny fanokanana an'i Jaona, averiko, fanokanana an'i Jaona, ny bedesana an'i Elizabeta, ny fahafenoany ny Fanahy, soloana Fanahy ny fahamamoana amin'ny toaka. Te hiteny aminao aho, aza manendry alikaola fa tsy mahasoa ny tsy mahasoa ny vatanao ilay izy raha tianao hisy fanokanana matomatotra kokoa tsy mahare aty akao an'Andriamanitra. Azonareo mipetraka ilay izy, nanomboka hatreo tonga dia nijoro, teo no nanomboka nampiasan'Andriamanitra ahy bebe kokoa. Teo no nanomboka nahatsapako hoe nampiasain'Andriamanitra bebe kokoa satria Voafera dopamine. Voafera dopamine. Ary isaorako an'i Brother Minder, tataon'Andriamanitra fantsona be mihitsy izy, manaitra antsika ao anatin'ireo fampianarana izay tsy voatery ho azontsika an-tsaina ny hatsipiriany, fa dia nampiasain'Andriamanitra. Ndao aloha tsika hiteha-tanana mafy be ho an'Andriamanitra amin'ny fampiasany ny mpanompony. Haleloia! Teo aho no nanomboka tsapako hoe nahazo aina ny Fanahy Masina amin'izay, niditra an-tsehatra, nitari-dalana ahy, Nitondra ahy tamin'ny zavatra rehetra rehetra. Satria nahoana? Tsy amin-kery ilay izy, na amim-pahatanjahana ilay izy, fa amin'ny fanekeny ho fenoina ilay izy. Dia mila manaiky ianao hoe, Raha Jaona ara no ampiasaina, Elizabeta amin'ny bedy tena tsy mety ho amin'ny fitokanana ity raharaha ity, aleo hajanona hatramin'ny farany tsy mahare ety akao an'Andriamanitra. Tsy mety ho amin'ny fanokanana ilay izy. Noho izany, ho anareo rehetra izay efa nesorin'Andriamanitra tamin'izany, dia aoka tsy hiverina amin'izany mandrakizay. Io an tsy zavatra anankiray fa izay zavatra mitady hitondra anao any amin'ny fiankinan-doha ivelan'ny sitrapon'Andriamanitra. Rehefa zavatra ny mampiankina mampiankin-doha anao dia tsy afaka ianao, tsy hahasoa anao izany. Nareo mantsy omaly misy nametraka fanontaniana, tanora mametraka fanontaniana hoe ahoana izany izay, izay jeune izany hein, Pasteur Rodolphe izany ohatran'ny hoe se tery loatra ny saiko. Azonareo ve mipetraka ilay izy? Fa ny vavolombeloko no entiko eto aminareo aho ny amin'ny fijoroana rehetra. Tokony hiainantsika ao anatin'izany programa izany. Hitantsika tsirairay avy Andriamanitra. Io no notenenin'i Brother Mander teo, toko sy andininy vao nomeny teo. Ho fantatrareo hozy izy ny marina. Ary ny marina dia ho avoakan'Andriamanitra avy ao anatin'ny révélation mazava. Tsisy fahamarinana ka atao hoe marimarina izany. Fa ny marina dia marina. Ary ny marina, hozy izy Brother Mandert, tsy ananako havana. Ny atao hoe fijoroana dia fahasahianao mijoro hoe ty mety amin'Andriamanitra, ty tsy mety amin'Andriamanitra. Mangataka amin'Andriamanitra ianao rehefa fantatrao ilay izy, dia mangataka sy mivavaka amin'Andriamanitra ianao mba ho vanginana ao anatin'ny fonao hifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Manampy anao ny Fanahy Masina rehefa manomboka hita an'Andriamanitra ny fandresen-dahatra ao anatinao. Dia izao, inona ilay zavatra nitranga? Mirodana ny manda. Ilay manda be teo, ianao te haka aty, lasa mandeha makany amin'izay ianao. Any amin'ilay mapety amin'izay ilay izy. Haleloia! Hitantsika tsirairay avy Andriamanitra amin'izany. Ndao tsika hitsangana hisaotra an'Andriamanitra marana an'izao fotoana izao amin'ny voninahitry ny anarany. Ray Masina, misaotra Anao izay noho ny fitiavana sy ny famindram-ponao. Misaotra tamin'ity fotoana androany ity. Misaotra amin'ny tsirairay avy, misaotra amin'ny teny velona, misaotra amin'ny fahamarinana, misaotra amin'ny fitarihan-dalana, misaotra amin'ny fanindranao ny mpanomponao Andriamanitra, izay mitondra teny fiainana ho anay, manaitra anay, mampijoro anay, manome fisaintsainana anay mandrakariva ho amin'ny fahatanterahan'ny sitraponao sy ny teninao hatrany hatrany. Mankasitraka Anao izay Andriamanitra. Voninahitra anie ho Anao ilay mitoetra amin'ny seza fiandrianana mandrakizay. Ho Anao ilay marina, feno voninahitra, mendrika, feno fahatsarana, ho Anao irery mandrakizay mandrakizay. Teneno Jesosy, tia aho Anao Jesosy. Fenoy Anao ny fiainako, ny saiko, ny sofiko, ny masoko, ny vavako, ny fanako, ny momba manontolo. Anao aho Andriamanitra. Tehirizo aho mandra-piverinao. Tsy hivoana ny sitraponao. Fa ndeha araka izay ilanao aho mba ho voninahitrao ny antom-pisiako. Misaotra Jesosy o. Amen. Alléluia. Zao an, rapitso an, mbola Brother Mindort nitondra ny fampianarana eto. Ndao tsika hitetanina mafy be ho an'ny Tompo. Eto daholo tsika mianakavy. Aza adino koa ny fotoanantsika ny zoma sy ny asabotsy. Zay fotoana fandraisana ny fanasan'ny Tompo ny sabotsy ao amin'ny tranompokonolona ary ny zoma hariva krismasy mahagaga ao amin'ny tranompokonolona Analakely. Aza adino an, teneno namana aman-tsakaiza tena fotoana spécial ny krismasy mahagaga. Manomboka amin'ny 1 ora izy io an ka hatramin'ny 6 ora hariva. Hisy fiankohofana amin'Andriamanitra fanomezana voninahitra Azy dia hisy koa hafatra manokana ho antsika hiatrehana ny faran'ny taona sy ny taom-baovao amin'ny fiarahantsika amin'Andriamanitra. Ndao tsika hiteha-tanana mafy be ho an'ny Tompo ny amin'izany. Raiso ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'i Jesosy. Hitaha anareo anie Jehovah ka hiaro anareo. Hampamirapiratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hamindra fo aminareo. Hanandratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hanome anareo fiadanana. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Zareo ny fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao ahy. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maha.